ary zaraiko ampona rehetra ka raha mbola manana fitiavana zareo amin'ny veriteny mahajanga de ny zavatra tokony sorohana ny loza mananontanina de ny hoe ny rafitra misy ao amin'ny oniversité ihany no ajaina antsakany sy andavany ny olona tsy mpiasa na tsy mpianatra ao amin'ny oniversité ze tsy tokony hiditra ao amin'ny oniversité ary indrindra indrindra ny fizarazarana ara-piaviana ara-poko ara-pinoana ara-pirehana politika de tokony ho alavirina alavirina lavitra de lavitra ka ny fomba iazahana tongavana amin'izany dia fanohanana ny président ny université ao amperinasa mandra-pahatapitra ny mandany ho anay mpampianatra ho anay mpampianatra zahay de mankatoha ny président io a lany io a ary fantany zay iverina fa tokony hataony sy hataony rehetra hiverena ny filaminana ao université amin'izay ka dia amezako azy mitambatra daholo itsika rehetra ny tenako aloha de ankatoaviko io président io toanako io président io eto zay président amizotra iverinao fa toko mitondrana ny université ny olana maro fa raha mitambatra zahay mpampianatra ao an-damosinao fa tsy vakivaky ohatra ny taloha reto ny momba ndrabesa reto tsy momba ndrabesa de tsy ahitana vokatra fa nefa potika teo aloha ho maika ho potika de apetrako amin'ny fahendrenao zany professeur Akotoavon Emmanuel hery taona mandanao sisa mino a fa raha mitambatra zahay manohana anao vitanao io manda io miatrika fifidianana manaraka.